RAINAY ANY AN-DANITRA. Ao zay. Fino zany? Niantsoay ve ianao? Ka. Tsy maintsy anao fa mivavaka. RAINAY ANY AN-DANITRA. Zay, mbola naverinao ihany. Finona nataoko teo? Niantso anao hoe RAINAY ANY AN-DANITRA. Ety aho. Fa inona no eritreretinao? Mivavaka? Ataoko fa tsy ratsy zany. Tsia, tena tsara aza. Tohizo ny vavakao. Ho masinina anie ny anaranao. Inona no tianao lazaina amin'izany? Ny tiako tenenina dia hoe tsy haiko izay tiako lazaina, fa mba vavaka moa izy dia mba atao. Ny anarako dia tsy mitovy amin'ny anarana rehetra, fa izao ilay misy. Tsy tsaroanao ve? Tena mbola tsy nieritreritra an'izay mihitsy aloha hatramin'izay. Ho tonga anie ny fanjakanao, ho tanteraka anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra. Inona no ataonao mba hahatongava ny fanjakako? Ny tokony ataoko ve? Inona moa ny ataoko eo? Sady ataoko angamba tsy ratsy raha ohatra ka mitovy ny fomba fitondranao ny tany sy ny lanitra. Fa mitantana ny fiainanao ve aho? Eny e. Miditra am-piangonana anie izaho e. Noely, Paka. Dia izay e. Efa mba makany a. Fantatrao ve fa efa tonga ny fanjakako? Ny fanjakako dia amin'ireo izay manaradia n'ilay zanako ilay tokana. Ho vitanao ve izany? Zao kosa aloha ry Tompo e. Izaho aloha mbola tsara fanalavitra noho ireo olona mamonjy fiangonana isan-kalady ireo. Ahoana moa no hanatanteranao ny sitrapoko? Kanefa ny olona izay mangataka azy aza tsy miaina azy. Ekeko anefa manan'olana e, fa tsy olo-masina akory. Eny, fantatro izany. Fantatrao? Fantatrao ihany koa ve izany fa tiako dia tiako tokoa ny hanafoana ny fiainako taloha, izay manakana lamba ho afaka tanteraka. Avia, hiaradia isika, hiara-iasa, mba azohanao ny fandresena. Tsia, asa lavitra loatra isika izany sady mandany fotoana koa. Mionay noho ny anay isan'andro. Matoky ay ve ianao amin'izany? Ie. Sarova fa ny vavaka dia tena saripady, ary mety hampiovanao tanteraka izany. Nefa mbola tsy vita ny vavakao ka tohizo. Tsy vitako intsony. Fa matahotra ve ianao? Efa fantatro ny tianao ambara. Andramo ary aloha dia hitanao. Avy alao ny fahotanay, tahaka ny namelanay izay nanao ratsy taminay. Fa ifelana no ao an-tsainao? Zay ary, efa fantatra fa tsy maintsy hiteny amin'ny felana indray ianao. Nefa Tompo, navita ratsy be tamiko anie izy, ary tia malifaty aminy aho. Ary ny vavakao? Fahazarana ihany reny, izay fotsiny. Eny, tsara rehefa tsy mihatsara velatsihy ianao. Hitanao fa tsy mora ny mitondra ny alahelo ao anaty, sa tsy izay? Ie, tena tsy mora izany. Fa izao no lazaiko anao raha vao mavita mivalifatiko eo azoazoko tsara mihitsy ny haiko. Tsia, mifanohitra amin'izay tanteraka aza. Jereo izato ianao izay ao anatin'ny alahelo tanteraka, kanefa afaka manova izany rehetrarehetra izany aho. Ianao mahavita? Fa fomba ahoana? Avelao ny heloka ifelana, tahaka ny namelako ny helokao. Tsia Tompo, tsy afaka namela ny felana. Tena tsy vitako izany. Finona no lazainao tamin'ny vavaka izay nitolonao teo?
Ao fa ezaka ny amelan'ny felany. Fa mba afaka ny miresaka aminy ihany koa ve ianao aloha? Tsy haiko izy raha mba mivavaka aminao isa-maraina. Tsy izany mihitsy no asakanay fa farana aloha ny vavaka ao. Aza velanao ho azo ny fotoaman-dratsy izahay fa manafana amin'ny ratsy. Izay mihitsy no ataoko, kanefa ianao kosa alaviro ny ratsy ary mianara miaina ao amin'ny fitiavako. Fa aminao irery ihany no mitoetra amin'ny taona mifandimby, ny ady sy ny hery ary ny voninahitra. Ombanao hatrany anie ny fahasoavako sy ny fiadanako. Amen.